Lafomba vao hafa kosa indray dia ny tombony tany fandovaketra nampidirina tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha hoarina ho amin'ny taona 2020 sy 2020 raha nambarany talefo iben'ny fitantanany hetra tamin'ity androany ity. Notsindriny ihany koa fa tsy natao ho fampitahorana ny redressement fiscal fa natao kosa ho valiana ary ihany koa afahana mampitovy ny orinasa rehetra amin'izay resaka hetra izay mba hisiany ny fifaninanana marina. Ny andinindin'izay. Tsy natao fampitahorana fa natao valiana ary mba hametrahana fifaninanana ara-dalàna sy ampidirana rehetra eo amin'ny sehatrin'ny ara-dalàna ny redressement fiscal izay tafiditra indrindra ao anatin'ny asan'ny sampandrarany hetra. Nampitombo iray volana ny fepotoana anaovan'ny orinasa izany araka izany izy ireo ka ho an'ilay redressement fiscal nalefa tamin'ny volana desambra lasa teo dia mbola manana hatramin'nyity volana febroary ity ny orinasa maliana izany. Nahitana fitombona kosa ny tany fandoavaketra nampidirina tao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha hoarina ho amin'ny taona 2020 sy 2020 izay 80% sy 3 miliara ariary izany ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha toa ka 50% sy 100% sy 3 miliara ariary ho an'ny taona 2020 sy 2020 tombo ary izay tsy nanantenana azy amin'izay atsarana marina zany fa dia ny fombam-pitantanana ny voalohany amin'ny resaka fampidirana ketra eto Madagasikara ary raha nitanjona zany dia ho tonga any amin'izany 15% zany tsy ny taux de pression fiscale atsy amin'ny taona 2025 15% tsika zao tsy lavitra taoitsika manenjika de ozy de 7% dia izay moa zany raha nanitana amin'ny fahatsiranana fanatsarana an'izay tanjona. Isan'ny mampitaraina ireo orinasa ihany koa ny fahatarany fahatongavan'ny redressement fiscal izay ny volana desambra ao anatin'ny fanakatona ny orinasan'ny kontiny ny fahatongavana izany nanambara moa androany talet jeneraly ny foibe ny fitantanana ny hetra fa izy fanovana izany manomboka amin'ity taona ity ka ny volana jona dia efa ho alefiny anivon'ny orinasa.